Adanzikitan makasikanin fankalazan fetin vivav ire vivav manana fasambanana mivondrana ho anatin'ny fikambanana hafa telo andro monina ho ankalazana izy ireo izany fetin'ny vivav izany manomboka raha mpitso tsy farana ratsy amin'ny lady avy izao izao fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vivav izao a dia izay ato amin'ny afam na association des femmes handicapées de madagascara dia manao hetsika manomboka rapitso zoma fito marsa ka mifarana amin'ny alahady a sivy marsa rapitso zoma fito marsa dia isy hetsika ara-panatanjahantena karakarain'ny afam miaraka amin'ny commune urbaine Antananarivo a etsy amin'ny gymnase gouverny Mahamasina izay manomboka amin'ny valora sasany maraina ka hatramin'ny efatrora ariva ny hetsika atao ao a dia fifaninanana ara-panatanjahantena eo amin'ny sehatry ny basketball sur fauteuil roulant a sy betanky izay andraisan'ny ekipan'ny afam anjara manerana ny nosy a miaraka amin'ny ekipan'ny askuta etsy ampandrianomby a fikambanana vehivavy simana ihany koa izy io a ary miaraka amin'ny vehivavy ny commune urbaine Antananarivo dia miaraka amina ekipana vehivavy valeta koa anankiray a ifaninana aminay zany amin'ireo sehatra basketball sur fauteuil roulant sy betanky ireo rapitso ihany koa no anararotan'ny fédération antisport madagascara izay miara-miasa aminay ihany koa ny fampafantarana zany a an'la disciplina vaovao atao hoe volleyball asi ary izy a match d'exhibition ataondry zareo zany a mandritran'la fety a karakaraina io a rapitso ny sabotsy varomarisa kosa dia misy hetsika ara-kolotoraly ataon'ny afam miaraka amin'ny vehivavy ny amin'ny commune urbaine Antananarivo a sy ny mpandihy eny amin'ny mpikambany eny amin'ny sekoly la colombe ny mpianatra eny amin'ny lpa ny groupe gymnastie ny groupus cadence sy ny hafa maro ihany koa anao hetsika ara-kolotoraly a etsy amin'ny ikm na ivotoeran'ny kolotsaina malagasy etsy antsahavola dia ny alahady a sivy marsa kosa dia isy fiarahana miala voly eny amin'ny espace logia eny anosy avaratra ary koa no amaranaanay zany a an'la hetsika mandritr'izay telo andro izay mariana moa zany a fa misy lohanteny ty hetsika nataonay aty a dia ny lohanteny amin'izany dia hoe revehivavy sembanao asehoy ny tale